Vary a, mitondra bodofotsy a, mitondra ireo kojakoja andavanandro izany vilia, vilany, seau, izay ahafahan'ireo traboina izany mba misitraka an'izay hanina izay eto an-toerana ihany. Ny manarak'izay moa dia nametraka an'ireo tranolay anaty telo izany izahay ho ahafahan'ireo fianakaviana izay tsy manam-pialofana mba mipetraka, satria hitantsika ny andro mangatsiaka amin'izao fotoana izao, dia mba ahafahan'izy ireo izany mba misitraka izay fipetrahana sy ahafahan'izy ireo izany mampirina koa izay entana kely izay hoharin-dry zareo tamin'iny haitrano iny. Nanampy an'ireo fitaovana hoentina andavanandro moa izany dia nanome kojakoja na akanjo fitafy ihany koa ny BNGRC, satria misy an'ireo fianakaviana ireo dia tena very tanteraka mihitsy hatramin'ny zavatra faran'izay madinika, ny akanjo teo am-pototra sy tavela teo an-tanany. Dia ohatran'ny mahazatra moa izany ny fahafantarantsika azy, dia mivonona amin'izay foana ny BNGRC isan-taona, satria na atao ahoana na atao ahoana izany ny fomba fampianarana sy ny fiarovana ny mponina amin'ny toe-javatra ohatr'izao. Valala ny omby indray mandry hono tsy indray mifoha, tsy maintsy misy foana somary tavela kely afarafara, dia mety ho voan'ny dimy ohatran'izao rehefa tonga tokoa ny patsa-ray tsy ny vava. Ka ny BNGRC moa izany dia nomeny fitondram-panjakana ny adidy aman'andraikitra miatrika an'izao toe-javatra izao.